indray ny am'izao tsika tafaraka eto izao indray a ny ambasadeur-ny Joshua Elia no mandroso atao tokantranontsika am'izay toerana misy anao n'aiza n'aiza ny ampiasana eny ambony fiarakodia ny tokantrano eny etsah miarabantsika rehetra zay mampandroso sy miaino an'izao fampianarana zao a fampianarana larana fa 3:10 ny fampianarantsika androany resy lahatra ianao manaova batisa fa tsy mangalatahaka raha de lalàna no menanao tokoa zany ho an'izay resy lahatra hoe aza mangalatahaka na makany amin'ny toerana mangalatahaka fa manarahany Elia zay mihitsy le lalàna manarahany Elia lao raha tsika ramoa zany lalàna satria Eliany nampianatra anareo a de arao ny tenin'ny Eliany dika zay de manao batisa nareo a aty amin'ny Elia fa tsy any amin'ny toerana efa tsisy Andriamanitra any nareo mandeha vao me mamony tena fa hanipiriny ray aza miditra am'izany Matthieu 28:19 miovaka antsika ny teny ato a zay ary ny 20 Matthieu 28 de ny 19 sy ny 20 koa mandeha any ianareo mampianara ny firenena rehetra manaova batemy azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina zany ny lalàna zany zay tenin'ny Joshua io ampianaro izy ny firenena rehetra zao taony Elia zao mampianatra ny firenena rehetra manao batemy azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina efa io mihitsy lalàna napetraka Joshua zay tsy azo ovaina ka rehefa io lalàna nomeny de tsy azo ovaina dana manao batemy zany manaova batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina ary rehefa vita le batisa de ampianaro izy hitandrina ny zatra rehetra zay nandidiko anareo zany hoe mbola mitohy foana zany lay fiarahana sy ny fananarana ny olona rehefa tonga amin'ny Joshua rehefa resy lahatra ianao zany avy nampianarina io mantsy le teny ampianarinao aloha rehefa avy nampianarina ianao a dia manao batème ny batème manao a de atao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina fa tsy kony hoe misy anarana ny Ray de misy anarana ny Zanaka de misy anarana ny fanahy masina tsy zany fa io ny formule nomeny Joshua lalàna fidiranao amin'ny batisa sy lalàna ataonao any amin'ny batisa lalàna n'Andriamanitra zany resatsika manaraka fa zay lalàna n'Andriamanitra ato amin'ny Joshua tsy anareo mpanota ny andeha amorona lalàna indray hoe io tokony zao io ny mpanota de tsy mila miteny fifananaonao foana de mangina ny vava zay ny mety amin'ny mpanota zay menao ara laza fa mpanota ianao de ny teninao mpanota indray zany tenao apetraka fianao hoe mba misaina ina moa le tiako tenenina satria misy mametraka hoe kala izy tokony atao amin'ny anarany ty amin'ny anarany ry angatsy hitanao soatra nivandravandra hoe manaova batemy azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina ovainao inona indray zany misy apôstôly sa mamany io teny io nga zany rehefa nytenen'ny Joshua hoe de mbola ovainao tadidio fa ny fototra tsy azo kitehana zay aloha zany fa vitatsika aniny aloha manaova batemy rehefa avy nampianarina manaova ianao batemy rehefa avy nampianarina zay ny lalàna satria aorianany bateminao a de mbola ampianarina anao hitandrina ny zavatra rehetra zay nandidinanao mbola misy zahatra ampianarina ho an'le mpianatra de tahaka zao taony Elia zao zany hoe rehefa resy lahatra ny fampianarana anao ka marina ary ianao fa tena marina sy mamonjy anao tokoa zao fanjakana masina mitorany Joshua zao de Joshua zany de zao ny teniko aminao a dana manao batisa atao amin'ny fanjakany Joshua zay nampianatra anao fa tsy any amin'ny toeran-kafa ianao koa reo mandeha fa atao misy an'ny Elia ianao misy an'ny dada Maraliava Yayava misy an'ny Joshua malalako ary misy an'ny Elia tsy maintsy feno reo fepetra reo zao raha vao tsy hoe Elia de tsy any Joshua zany io fa na devoly io le mpangalatahaka amin'ny sandoka tsy mila makany ianao fa ho an'izay mahita sary de io za io natao hoe Elia io miteny mitoriteny io ary raha ny amin'ny radio anao no maheno de ny feoko tsy mety miova mihitsy fa eninao ampiangonana ny feoko ary mahenao zao tontolo zao ary zay zao etsonanao zao andaonao miverinao amin'ny dada Yava Joshua manao batisa rehefa resy lahatra ny antony ny hoe tsy
tsy maintsy atao batisa anao aty amin'ny Iosoa, tsy mahazo misaraka. Zay tena mahafantatra an'izao fampianarana zao dia tsy mahazo misaraka. Tsy mahazo misaraka amin'ny Eliany ireo, Eliany tompony zany anarana Yahosoa zany. Eliany nampianatra zany hoe tsy mahay manao teny intsony zany. Eliany nampianatra zany hoe ravany didifolo. Eliany no niteny hoe aza mitandrana didifolo fa tsy mety intsony. Eliany no nampianatra hoe Yahosoa nanale zanak'Andriamanitra marina. Ary Elia no nampianatra anao hoe rehefa tsy te hanoty ianao dia avety amin'ny Yahosoa zay toriko dia tsy manao teny intsony aorianan'izay. Elia daholo no nampianatra an'izany. Dia izay no mahatonga hoe rehefa ianao zany teny zany manatona ny Elia ianao fa tsy mandeha ny ananany. Ny fanazy eo any amin'ny lanitra ny lanitra dia manaraka an'izany baiko ny Elia zany hoe maka tenao fa tsy mandeha ny amin'ny toerana tsisy lavana anazy any, toerana mamono ny fanahinao any, devolony any, mpangalatahakany any, mpandika lalàna. Raha mba niainao zao teny zao ka tokony araka ny Elia, loza namorona fiangonana indray. Nefa soatra masina miteny hoe tsisy fisarahana ao aminareo. Vaketsika ity teny ity, Korinthianina voalohany toko voalohany andininy fahafolo. Korinthianina voalohany toko fahafolo andininy fahafolo. Mianta aminareo amin'ny anaran'ny Yahosoa tompontsika aho, ry kristianina havana. Zay zany dia fiteny zay. Mba iray teny daholo ianareo ka tsisy fisarahana eo aminareo, fa ho tafakambana tsara mampiraisan-tsaina sy hevitra avokoa ianareo. Ny lalàna nomen'Andriamanitra mihitsy zany tamin'ny apôstôly dia hoe tsy mahazo misy fisarahana ianareo, esory ny fisarahana, tafakambana tsara nareo ary miraisaina sy hevitra nareo. Zay ny voalazany teny dada Iavasy Iosoa nampitaina tamin'ny apôstôly. Ahoana zany izy? Azao no misaraka antsika rehefa miantso Yahosoa nareo. Zavy no misaraka sanareo. Dia misy ny sasany modibona hoe Yahosoa sy mahasamihafa mampitandrana didifolo. Aza manaraka an'ireny olona ireny. Tena miteny amin'izay hoe rehefa heninao ny fampianaran'ny Elia, nitoran'ny Yahosoa ilay tena izy sy dada Iava, ilay tena Andriamanitra Abrahama, ilay tsy mahay manota intsony, ary tena tsy mety manao zavatra mampianarany Yahosoa intsony fa tena afaka amin'ny fahotana. Dia izao manatona ny Elia fa tsisy mahazo misaraka zany ny ato amin'ny Yahosoa. Fa izay misaraka devoly. Satria ianao tsy afaka hiteny hoe izany no misaraka taminao, ianao zay taty oriana. Zara ve zao efa 7 taona nanao ny fankalazana ny 7 taona zao Elia nitoriana ny teny sy ny famarian'ny Yahosoa. Ianao vomatsy herinandro na herintaona na 2 taona aveo dia ilazanao fa ianao mahafantatra ty fampianarana ity dia zany ny taorinanao. Aza manao azany resaka mampime zany, zay anao vao tena mampime anao ny tena izy. Fa rehefa resy lahatra ny fampianarana ianao dia manatona ny Elia atao batisa. Fa ny lalàna dia hoe tsisy mahazo misaraka, fa vao misaraka ianao zany ka manokatsokatra fiangonana any efa devolony tafaraka aminao. Tsy misy Yahosoa miaraka aminao zany fa devolony ao, lasa mpanota daholo na rehetrarehetra. Fa ato amin'ny Elia iry ihany zay ny rahan'ny Yahosoa, ao ihany ianao tena garanti 100% tsy mahay manao ratsy intsony ary marina mihitsy izany. Vakitsika indray ny lalàna hoe rehefa heninao ny fampianarana dia mitsangana dia aoka ianao tao batisa. Zay. Zao misy ny asan'ny apôstôly asan'ny apôstôly 22 sesaka manisy asan'ny apôstôly 22:16. Ary ankehitriny inona ary no andrasana? Mitsangana, raiso ny batemy, danazanao no batemy dika zay, ary mialamo ny fahotana amin'ny fiantsony anaran'ny Yahosoa. Ay, andaonao tao batemy dika zay, mialanao amin'ny fahotana. Ahoana ny afahana fahotana? Amin'ny fiantsonany anaran'ny Yahosoa any amin'ny batemy daholo anaovana an'izany. Ka ao anao zany rehefa resy lahatra dia izay ny lalàna, ndana atao batemy, mitsangana, ary aoka atao batisa ianao, ary miantsony anarany mba azo famelana ny fahotanao. Mazava-be mihitsy io. Ary miala ny fahotanao ny fiantsonao ny anarany rehefa manao batemy ianao. Zay zany ny lalàna rany be sy ny maro rehefa teo afaka amin'ny fahotana.
rehefa te ho avitra ianao de atao batemy ianao ary lalàna io, ary ny batemy araka ny teninao de efa nambarako taminao mihitsiny hoe rehefa resy lahatra de atao batemy, ary rehefa atao batemy ianao de aza mihaino ny tenin'ny mpanota le nampianatra hoe tsy maintsy atao amin'ny anaran'ny Jesosy ony. Zay mampanota azoko le Jesosy mihitsy nge mpanota le Jesosy mihitsy nge mpanota Andriamanitra tsy afaka ny fahotana io nampanota anao, jereo nampanao krismasy anao, nampanao ny adalana rehetrarehetra aminao, rehetrarehetra aminao, zany teny zavy no arahanao ny teny izy olo tsy ho tonga saina ihany ve? Ny Andriamanitra roa be zao mazava be tsara ny fampianarana, enazy tereny hoe trinité hony hoe monotéisme ny ray any egalina ny zanaka, zany efa fotana matsiravina mihitsy zany Andriamanitra mampanota sady tena manambany an'io Andriamanitra marina io ve zany ve mbola ho arahanao ny teny ka zay fampianarana no nde ho arahanao. Aza mety sam'izany tena manao revitra mihitsy hoe aza mety sam'izany kamony ny tenin'ny Elia rahany, inona ny tenin'ny Elia? Ny tany sy ny lanitra ho levina izy Jehosoa fa ny teniko tsy mbola levina mandrakizay. Zay misy an'iny teny Matthieu aloha vakitsika ato aloha de mizayntsika malaky le mahita anazy. Matthieu firy moa zany? Matthieu 24:35 ho anao any zany. Matthieu 24:35. Matthieu 24:35. Ny tany aman-danitra no ho levina fa ny teniko tsy mbo ho levina, lalàna napetraka Jehosoa zany ary didiny tompo ny tenin'ny Jehosoa, didiny Jehosoa, didiny dada Iava. Jauna 12 lalàna zany io teny hoe ny teniko tsy ho levina mihitsy, dika zany zakitikitenao ny tenin'ny Jehosoa, ka raha misy apôstôly ny kitikitika an'io lalàna ny tenin'ny Jehosoa io efa any amin'ny hely zay apôstôly zay. Enao milaza hoe novain'ny Petera ny teniny, any amin'ny hely Petera zany pahitsy be ny teniny eny fa tsy misy Petera novan'io teny zany fe enao tsy mahafantatra ninninona ianao. Efa ny teniko tsy ho levina koana moa ny kitianao ny tenin'ny Jehosoa. Le von'ny Petera zany ny teny na le von'ny Piera aza miteniteny foana mihitsy loha raha vakitsika ny tenin'Andriamanitra. Teny Jehosoa io de lalàna izy io. Ao amin'ny bokin'ny Joany na Jauna 2:49-49-50 satria tsy niteny ho ahy aho fa niraizana nirakay no nandidy azy zay tsy maintsy ho lazaiko sy ampianariko ary fantatry fa ny didiny de fiainana mandrakizay. Koa izay lazaiko ary dia lazaiko araka ny voalazan'ray tampo. Mahitsy be ny teny Jehosoa hoe didiny ray mihitsy ny teny zay nomeko anareo, ka raha ny teny izy hoe ny tany sy ny lanitra ho levina fa ny teniko tsy ho levina mihitsy didiny ray zany ny teniny. Ka raha ny teny izy hoe manaova batisa azy na batemy azy ho amin'ny anaran'ray sy ny zanaka raha fanahy masina, didy avy any amin'ny ray zany ka tsy misy azonao kitihana mihitsy na ny kely aza. Ka hoe naovanao amendement non interdit, tsy azonao kitihana io didy io fa didin'Andriamanitra zany. Fa ny lalàna ny batemy de tsy maintsy atao amin'ny anarany ray, manao batisa anao amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka raha fanahy masina. Lalànan'ny Jehosoa zany tsy azonao divirana, fa raha lalàna nambaran'ny Jehosoa ka misy apôstôly manova azo hitsanany eny apôstôly. Ataontsika misy apôstôly ny teniteny foana zany azo hitsahana tsara ny teniny fa tsy lehibe noho Jehosoa zany izy akoriny. Fa ny devoly no miteny hoe lehibe ny apôstôly par rapport amin'ny Jehosoa. Satria moa sasa miteny hoe ary de fen'ny fanahy masina izy ka de niteny amin'ny teny maro samihafa ary de niteny hoe avianareo atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy le Jesosy ary efa diso amin'io. Nareo zany mahadevoly ny devoly fitahana ohatran'izany mihitsy nareo. Rehefa mampanota mbola arahana ihany ny tenyle Jesosy mampanota, mahatonga saina mihitsy ny ary teza moa nisy apôstôly vitandika ny didiny Jehosoa. Nareo zany raha tena tsy mety mihitsy ne zany,
Tsy misy apôstôly mahazo mandika ny didiny Yehosoa fa tena fady zany, zava-pady mihitsy zany, zava-doza amina tamo zany, ary tsy tokony atao mihitsy zany, fady indrindra. Didiny tompo le izy koana ny kitenao ny didiny tompo, didiny Yehosoa. Tsy misy apôstôly mahazo mikitika an'izany. Zao zany lalàna aveantsika am'izay ina le lalàna Matthieu 28 rehefa atao batisa anao dia tianao arahanao. Matthieu 28 19-20 lalàna le hoe ny tany sy ny lanitra ho levina fa ny teniko tsy ho levina ka io teny Yehosoa io, zay manovana io dia voly. Iza milaza fa rehefa feno fanamasina dia azovaina io teny Yehosoa io. Ny fanamasina manao an'izany koa tena tsy izy zany, fa ny fanahy masina avy any amin'ny Yehosoa manaraka ny teny Yehosoa, fa tsy hoe misy fanahy masina mitsipaka ny teny Yehosoa, satria le fanahy masina izy ny teny Yehosoa dia zay ny olona zaiko ihany tsy maintsy ho ampianariny anareo, zay ny lazainy ny Yehosoa, fa tsy misy fanahy masina manovana io teny Yehosoa izany. Hoe vakitsika ny teny aloha vakitsika zay teny zay Jauna 14 ny vakitsika zany. Tsy hoaverina mihina le lalàna ny teneny Yehosoa. Jauna 14 26 aloha vakitsika. Jauna 14 26 fa ny mpanafaka alahelo dia ny fanahy masina izay ranoray amin'ny anarako no ampianatra anareo ny zavatra rehetra zay ny olazako taminareo. Hitanareo io fanahy masina io zany a dia mampianatra sy mampatsiaro ny zavatra nylazainy Yehosoa, fa tsy koa hoe mampianatra zavatra mifanohitra amin'ny teny Yehosoa. Ka raha misy zany fanahy masina tsy mitovy teny amin'ny Yehosoa, tsy fanahy masina zany fa fanampamitaka, fanahy avy any amin'ny demonia zany. Fa ny teny Yehosoa tsy azo idivirana io, lalàna io, tsy misy apôstôly mahazo mamoaka lalàna zany. Rehefa ny teny Yehosoa dia tsy maintsy ny teny Yehosoa na rahana, fa raha nisy nova ny teny Yehosoa dia voly zany, na iza na Petera na Paoly na iza dia voly zany rehefa nitsipaka ny teny Yehosoa. Fa ny teny Yehosoa zany tsy azo tsipahana, tsy azo tsipahana, ary zany ny tena arofanina mety indrindra. Nga Yehosoa mety hiady aminao raha ny teny ny tazominao. Na izy ahoana moa ny fomba hidivan'ny Yehosoa aminao raha ny teny ny tazominao. Fa raha ny teny apôstôly ny tazominao, nefa ny Yehosoa ny teny zavatra hafa mifanohitra amin'iny, fa taony Yehosoa fay ianao, fa ny apôstôly raha mitsipy any amin'ny heri. Io zany ny zavatra azo antoka sy tsara indrindra ny teny Yehosoa tazomina. Ary zany ny maha Elia mitazona ny teny ny dada Iava, ary mitazona ny teny ny Yehosoa hatramin'ny farany, fa zay mihoatra an'izay avy any amin'ny devoly. Satria lalàna le izy. Inona le lalàna zany? Satria le fanahy masina dia le niteneny Yehosoa na rahana. Inona le niteneny Yehosoa zany raha toa batisa ianao a? Mazava ho azy Matthieu 28 dia ny 19 fiteny fainy vakitsika amin'ny anaran'ny Yehosoa. Koa mandeha any ianareo ary dia mampianara ny fihena rehetra, manaova batemy azy amin'ny anaran'iray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Io zany lalàna io, mazava be ny lalàna. Dia ina zao mbola dinao hevitra amin'izany, satria lalàna. Ary le fanahy masina tsy mahazo manovana io teny io fa lalàna an'io e. Ka raha misy fanahy masina miteny hoe ataovy amin'ity, efa tsy izy. Tsy mba avy any amin'ny Yehosoa zany fa zavatra hafa zany. Dia io zany hoe ka maninona ary ny apôstôly no niteny hoe atao batisa amin'ny anaran'ny Yehosoa nareo, satria tsy tenan'izy zao Jesosy efa tsy izy tsony. Andriamanitra tsy izy mpampahanota olona na Jesosy na Jesosy. Mampalehibe ny mahazo anareo. Tsy tonga saina mihitsy nareo dia efa voaporofo taminareo daholo ny zava-drehetra. Tsy tonga saina mihitsy nareo. Nareo ny anareo efa nampianatra zay. Fa ny tena mipetraka io nanina tsy mety miaina, miavinavinako. Nahoary nanina ny apôstôly ny teny hoe ataovy amin'ny anaran'ny Yehosoa. Asan'ny apôstôly a toko faharoa andiny fahafiry amin'izy andiny fahafiry sy tadidiko koa 37 asan'ny apôstôly 2 atsika rijena azy
37, 38. Asan'ny apôstôly de 37 sy ny 38. Asan'ny apôstôly de 37, 38. Voatsindrony zany teny zany ara ny fon'ny olona ka ho izy tamin'ny Piera sy ireo apôstôly namany. Inona ara ry zareo no ataonay? Ry zareo ahoana ny ataonay? Zany ny olona misy tamin'izany. Dia hoy Piera na Petera tamin'izy ireo, mibebary aho ka samy atao batemy amin'ny anaran'ny Ahosoa nareo mba azo famelana ny heloka anareo, dia ny fahotanareo zany, ary andray ny fanahy masina omena anareo. Satria ho anareo no nanaovana ny fampanantenana sy ho an'ny zanakareo ary ho an'izay rehetra lavitra eny sy maro samihafa zany. Zany hoe dia ito teny mihitsy moa no tazomin'ny olona hoe aoka ary izy misy teo. Dia hoe Piera hoe aoka atao batemy amin'ny anaran'ny Ahosoa. Dia atao amin'ny anaran'ny Ahosoa ilay izy. Efa tsara rehefa manao Ahosoa anao fa tsy Jesosy rehefa tsara zay na hoe Jesoa fa tsara zay. Raha Ahosoa izy milaza fa afaka manitsaka ny tenin'ny Ahosoa ny apôstôly. Meo anany lalàna amin'ny teny fa afaka manitsaka an'izany koa ny fanahy masina. Fanahy masina manahoana ny afaka anitsaka ny tenin'ny Ahosoa nefa vao nambara teo ny lalàna hoe ny fanahy masina aza ny tenin'ny Ahosoa tsy maintsy ampianarina. Ka izay misy tenin'ny Ahosoa amin'ny teny atao avy amin'ny anaran'ny Ahosoa ty batemy ty. Fa dia tsy maintsy izay tokoa ny Matthieu 28-19 teo raha izay ny marina, dia tsy maintsy nataon'ny Ahosoa hoe ataovy amin'ny anaran'ny Ahosoa le bateminareo. Na hoe ataovy amin'ny anarako raha tsy teten'ny anarana izy dia vita. Fa ny tsindriny tsara ataovy amin'ny anaran'ny ray zanaka fanahy masina. Formule io na loi du baptême. Zay ny dikan'izany teny zany. C'est la loi du baptême. Comment on prononce lorsqu'on fait le baptême? Que prononce-t-on hozy ny vazaha? Inona no tenenina rehefa atao ny baptême? La loi du baptême, c'est la parole de Ahosoa. Ny lalàna ny baptême dia ny lalàna ny teneniny vavan'ny Ahosoa. Ataovy baptême izy na batisa izy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka raha fanahy masina. Lalàna tsy azonao kasihana zany. Didiny dada Iava, didiny Ahosoa. Tsy mahazo kitihan'ny apôstôly. Azonao tsy pahana mihitsy io tenin'ny apôstôly io. Tena mety. Ary raha fanahy masina ntsipaka ny tenin'ny Ahosoa dia tsy fanahy masina zay. Fantena mipetraka hoe naninona ary no tenen'io ny apôstôly. Raha izany hoe dia mipetraka ny fanontaniana. Fa raha hoe ity no andeha ho batainao dia anatsindrinao ny tenin'ny Ahosoa? No, andeha tsisy miaina. Tsy misy olombelona kely zany hitsipaka ny tenin'Andriamanitra. Ary tsy azo atao zany, tsy mety zany. Zay ny fanazavana Piera ity. Inona ary nahatonga ny apôstôly ny teniny ity tokoa? Fa misy inona hoe ao anao atao batisa amin'ny anaran'ny Ahosoa? Tsotra kely izy. I Ahosoa no nitoriana tamin'ilay olona. Nareo zao mihaino anahy dia i Ahosoa nitoriako aminareo. Dia rehefa avy eo za resy lahatra nareo dia osiko mantsinareo hoe avy nareo atao batisa amin'ny anaran'ny Ahosoa. Mbola itsika samitsika miresaka ty an-trano sy any an-tanety zany. I Ahosoa nitoriako aminareo, normal nareo atao batisa amin'ny anaran'ny Ahosoa satria ny anaran'ny Ahosoa no nitoriako taminareo. Hoe any Ahosoa ny fampianarana. Ka raha i Ahosoa ny fampianarana, i Ahosoa nitoriako aminareo. Raha iteny hoe avy nareo atao batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka fanahy masina, ho ametraka fanontaniana andreo izy koa zany. Fa tsy maintsy izay nitoriako sy nampianarako anareo ny atsoko anareo hoe avy nareo atao batisa amin'ny anaran'ny Ahosoa izay nitoriana taminareo normal be zany mba hamelana azo famelana ny heloko anareo dia nareo andray ny fanahy masina. Lôzika be zany teny zany. Fa rehefa tonga amin'izay tsika ny anaty rano dia mametraka lalànan'ny Ahosoa hoe ty lalàna ny mahafaka ny fahotana. Ary profon'izany afaka ny fahotana dao izay naraka an'izany lalàna zany. Fa tsy ho afaka ny fahotana raha vao ataonao amin'izany ny Ahosoa zany rery mijanona eo. Tadiranao ny tavela satria tsy pahanao ny tenin'ny Ahosoa. Ny tenin'ny Ahosoa no ambony indrindra tsy azo toerin'ny mpianatra. Olombelona kely ihany reo ny tena izy. Eliara mbola lehibe noho ny apôstôly ary mahafantatra an'izany tsara reo. Ozy ny ahoana ny ahafantarany ianao fantatr'ireo ako zatra fanandro io any aminay koa moa tsy ahafantarany anahy. Zay fotsiny izy fa tsy aitsika lavabe koa nefa zany resaka izany. Fa nampianatra anareo zany hoe zay ny lalàna zay. Mankatoavana io teny io. Nazavaiko ilay izy hoe raha mampianatra zao dia mitory dia mametraka fanonteny hoe inona ny rahalàna ataonay? Dia mazava be ilay fanonteny hoe satria hoe inona ary zareo no ataonay mantsy ny apôstôly?
Yahosoa no nitoriana teo dia ozy ny apôstôly hoe avina reo atao batisa amin'ny anaran'ny Yahosoa, Yahosoa ny anaran'ny Yahosoa no nitoriana teo. Lojika be zany. Fa rehefa tonga amin'izay ianao ry anaty rano dia tsy maintsy arahana ny formule-ny Yahosoa, lalàna napetrany atao batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka raha fanahy masina. Conclusion, zany dia afaka amin'ny fahotana ilay olona zay. Ka ny tanjona mahafaka amin'ny fahotana manaraka lalàn'ny Yahosoa anao zay, tsy misy Yahosoa nohitra an'izany fa teniny zany, ary mahafaly anazy ny fankataovanao n'izany. Rehefa nazaveko anao ny tenin'ny apôstôly, tsy misy batisa atao hoe avena atao batisa anaty rano, tany hoe manao batisa anao amin'ny anaran'ny Yahosoa fa dia tsy valable iny, tany dia zéro valy nandika lalàna. Tenin'ny apôstôly narana fa tsy mba ny tenin'ny Yahosoa. Fa raha naranao ny tenin'ny Yahosoa tsisy problème, tany dia mety be, aoko mpakatoa teninareo. Ka le ankatoavina ny tenin'ny Yahosoa. Ko ny tenin'ny Yahosoa rehefa mahitsy be io kinona mbola andikanao anio. Fa le devolo mahita an'izao sary zao hoe ka io ane zao tena ozy tena mba asivy fisaina ane. Eritreritra anao zany fa tsy ny famarihana. Eto dia ny lalàna ny Yahosoa narahana, tia ny lalàna dia arahana, dia rehefa narahana dia afaka mifahotana, tany dia vita ny tantara. Satria mipetraka amin'ny fanontaniana, manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray. Ny anaran'ny Ray fantatsika Iava. Amin'ny anaran'ny Zanaka Yahosoa, ary meo anahy anaran'ny fanahy masina fa be dia be reo, ary samy manana anarana be dia be ny fanahy masina tsirairay avy. Fa zany fanahy masina zany nge tahaka ny olona zany e, fa tsy tamaso fotsiny ny izy e. Ary manana anarana nom propre be dia be ny fanahy masina. Ary eny ihany mahafantatra an'ireo fanahy masina ireo satria avy aty amiko reo makany amin'ny olona atao batisa. Manana nom propre be dia be reo, ary za mahafantatra anarana fanahy masina be dia be mihitsy. Zahatra miaraka amiko sy namiko ve tsy ho haiko? Izy amin'ireny zany no tononona. Jerena ilay tsy fahalalana rininy. Izy amin'ireo karazana fanahy masina efa 4 000 reo ny isany no dia ho tanisenao anaty rano. Za tsy hanonona na dia iray raha amin'ny anaran'ny fanahy masina satria tsy fahendrena koa manonona an'izany. Fa za mahafantatra ny nom propre an'ireo fanahy masina ireo. Ka hoana moa ianao dia hanonona ny anaran'izy menakavy misy firy. Satria ny fanahy masina dia raha raintsika tamin'ny sarin'ny apôstôly dia nipetraka tsirairay avy tamin'ny apôstôly, misy anarana tsirairay avy iny eo ary. Ka raha ohatra ny 20 ny izy ny apôstôly dia fa misy 20 aloha zany no tononinao zany dikan'izay. Raha ho tononinao tsirairay avy ireo anarana ireo. Satria hoe tsy maintsy tononina amin'ny anarana. Dia ozy indray ny sasany avy any io dia tsy maintsy anarana tokony hanonana anazy, ka eritreritra anao zany. Iza milaza fa ny Ray egal Yahosoa, ary iza vao nampianarina teo, ary iza milaza fa Yahosoa egal fanahy masina. Zatra resaka samy hafa mihitsy nge zany. Ny fanahy masina nge ka ny rany, tsy lehibe noho Yahosoa izy nidika azy zay. Nihiraka ve dia ho lehibe noho mpaniraka anazy, nefa ny Yahosoa naniraka amin'ny fanahy masina. Zay parantèse daholo moa zay fa entina ampieritritinareo hoe zany ny fahadisoana avy any amin'ny devolo ny ainanareo. Nanaraka fampianarany démonie nareo mba tonga saina. Ndao iaraka amin'ny Elia amin'izay. Tsy hainareo miaraka amin'ny Elia amin'izay. Miantso Elia, ndao anaraka ny Elia amin'izay. Fa zay nanaraka an'izany tenin'ny Elia zany dia tenin'ny Yahosoa, lalàna ny dada Iavany menan'ny Yahosoa, afaka ny fahotana daholo. Tena lasa feno fifaliana, feno firavoravona, feno ny fahasambarana. Tena azo lazaina hoe tsy hitany intsony izay miatrahany eny fa faly loatra izy. Zany ny fiarahana amin'ny Yahosoa. Raha azoanao ho tonga saina tsara, ny endry mahita ny lozaka bery dia adala mandrosika voa. Mazava ny fampianarana, resy lahatra ianao aza mangala tahaka andao tao batisa. Ary aza mianatra an'ilay olona mpanotareo. Fa rehefa resy lahatra anao manatona ny Elia ary mipetraka tsara miaraka amin'ny Elia ianao, ondrikelin'ny Elia hoentina ny amin'ny Yahosoa. Fa tsy hoe angala tahaka indray ianao, fa mandika lalàna daholo zany. Aza mandika lalàna tsoa fa amin'izay ndao iaraka amin'ny Yahosoa, amin'ny alalan'ny fiarahanao amin'ny Elia, ho any amin'ny Yahosoa tsika dia ho any amin'ny dada Iava. Ny farana ny teny lazaiko anao fa tena fahasambarana be ny ato amin'ny Yahosoa. Tsy misy fahasambarana tahaka izany, fiadanana, filaminan-tsaina, tena mandry fa izay.
Zany vao teny hoe fiadanana mihitsy. Atiny misy an'izany fiadanana zany. Atiny misy an'izany fahasambarana be zany. Atiny misy an'izany fifaliam-be tena sotroina mihitsy ny fifaliana tena migoka fahasambarana. Tsy resa-bola io non. Tsy any amin'ny vola ny fifaliana sy ny tena arena manary ny vola manipy any amin'ny elo reny. Fa ny tena arena dia ny fiadananao amin'ny Ahosoa. Firavoravonao amin'ny Ahosoa. Zany ny tena arena zany ary tena sambatra izay mahita an'izany. Ary zany ny hitsokanao hoe tsy aleonao ve manandrana an'izany fifaliana zany amizay. Fifaliana tena ny fonao fotsiny ny sokafanao hiaraka amin'ny Ahosoa dia nazy ny manaraka. Afaka amin'ny fahotana. Lasa tsy mahay manota intsony. Lasa zanaky ny avo indrindra. Zavatra tsy mba zatra irinao ve zany? Dia manam-pifaliana sy fiadanana mandrakizay. Tsisy tsony ny tebotebo sy ny tahotra. Miala daholo ny fahasorenana. Zay vao tena hoe la paix. Ao amin'ny Ahosoa rery ny misy ny la paix. Tongava soa ty amin'ny Ahosoa anao. Zay ny amaranako ny tenako hivavaka antsika. Dada Maria avao. Voninahitra ho anao mandrakizay. Vita indray ny fampianarana tamin'ity anio ity. Io zay rehetra nampianariko teo zay dada. Tena hitondra soa sy fahasoavana amin'ny zetra miaina ary fahatsarana ho an'ny zetra mandry. Mamalia vavaka dada Maria avao. Mamalia miantso ianao. Io ny teny mba hitondra soa tokoa ary hatsarana ho an'ny rehetra nanongilatsofina ny aina. Io izy ireo. Tsy mitsahatra mihitsy ny Elia amin'izao famarana ny lalaka leandra olombelona zao. Mangataka aminao ny fanahy masina. Tena mitaraina mafy mihitsy ny hoe mba alefaso ny fanahy masina hamonjy ny olona. Hanampy an'ny Elia ho amin'ny fanangonana ny olona dada malalo. Efa akaiky loatra ny fotoana nefa ny asa mafy dia mafy. Zany ny angatahany Elia aminao dada Iava malalako sy Ahosoa malalako. Anrano mihitsy ny fanahy masina. Hanampy amin'ny fanangonana ny olona. Mba aizany mihaino an'izao teny zao. Fa tsy voavilivily ireo ratsy saina ireo tsony. Dia ny devoly Satana sy ny firongony sy ny miaramila. Zay tena poteriko ary atsipoko any amin'ny elo. Dia ny fahefahany Elia avy any amin'ny Ahosoa aza. Dia avy any aminao dada Maria va. Dado. Aneho ny voninahitra ao ny teny rehetra. Mba ho azy ny olona zao fampianarana izao. Mba hisokatra ny fony ary bebaka izy ka anatona anao. Dia anatinao dada Maria va sy Ahosoa. Sotra indrindra dada Maria. Amin'ny anaranao Ahosoa anaovana zany teny zany. Halleluja. Amen. Dia zay ny fiarahantsika dia marahatso tsiketra samy ho teny Ahosoa ho amin'ny fiarahantsika amin'ny fampianarana manaraka indray. Mandra-piona mandra-piresaka velomataholy azy.